Trangam-piarahamonina tany Mahajanga no anokafantsika ity tapany faharoa ao anatin'ny activité. Vola sandoka 12 tapitrisa ariary mahery no saron'ny polis-pirenena tany Mahajanga ny alarobia lasa teo. Tovolahy iray avy any Sofia no nitondra ireo vola ireo, no kasaina aparitaka tany an-toerana kosa ireo vola sandoka ka ho atakalo vola tena izy. Vola sandoka mitetina enin'alina sy eninety sy 12 tapitrisa ariary no nikasaina saika aparitaka teto Mahajanga tapo-tanàna tamin'ity herinandro ity. Lehilahy iray 20 taona avy any Befandriny faritra Sofia no nitondra azy. Loharanom-baovao avy amina olona tsara sitrapo no nahafantarana azy io ka nanaovan'ny polis-pirenena Velapandrika ary izao izy trahateky ny polisy pirenena teny amin'ny bazary Mabibo izao ny alarobia lasa teo iny. Manazava misy kokoa mahakasika ity tranga ity ny commissaire central eto Mahajanga, commissaire Tabali Fabio. Iska mahita moa fa vita soa tsara iny ny fifidianana tamin'ny 7 novembre teo iny. Maro tokoa ny mpitanjona filaminana nampiasana tamin'iny mba anatanterahana sy anatotosana tokoa ny fifidianana eto amintsika eto Mahajanga voalohany. Na dia eo ary izany fifidianana izany izay atao amin'ny polis-pirenena, atao amin'ny commissaire central dia manohy ny asa fanaonenana andavanandro miaro ny vahoaka sy ny fananana. Vokany dia izao fahatsatsarana, izao famparitana ny vola sandoka izao. Ka lehilahy iray tompon'antoka izay avy any amin'ny faritra Sofia ao amin'ny district amin'ny Befandrina Nord, rehefa natao ny Velapandrika ny polis-pirenena dia tsatsa teo Ambodondra eo am-panaritana reto vola sandoka reto izay mitentina 16 660 000 ariary na 83 300 000 FMG. Miisa 420 sy arivo ireto vola sandoka ireto, miisa 770 sy 900 ny vola roalina ariary vaovao, miisa 770 sy 900 ny vola roalina ariary vaovao, 720 ny vola ray alina taloha ary miisa 120 sy 200 ny vola ray alina ariary vaovao, miisa 920 ny vola 5,000 ary miisa 520 kosa ny vola 2,000. Mitovy tsy misy valaka amin'ny tena izy ireto vola sandoka ireto. Ny hany mampiavaka azy kely dia ny tsy fisiny ilay faritra mangirana sy ilay saronomby. Voaheloko ny lalàna manakery ny fanaovana vola sandoka tahaka itony ary mahavoasazy mandra-pahafaty. Atao reny famotorana rehetra moa dia natolotra ny fitsarana ny maraina teo ilay tovolahy. Fa teto Antananarivo kosa dia nitokana androany ny trano vaovao ny sampandrarana sosialy ny zaza tsy ampy taona sy ny tahiro amin'ny firaketana ny varotra sy ny orinasa. Fanamby lehibe ny nanaovana izany tato anatin'ny efa-bolana entina indrindra ho amin'ny fandaminana sy fanavaozana ny anivo ny fitsarana. Mitatitra ny vaovao momba izay Rinandre Malala sy Ansara Kotonoraindry. Notokanana androany ny trano vaovao eny anivon'ny fitsarana natokana iasana ho an'ny sampandrarany sosialy ny zaza tsy ampy taona sy ametrahana ireo tahiro ho an'ny firaketana ny varotra sy ny orinasa. Olana hatramin'izay teto amin'ny fitsarana nosy ny fiparitahan'ny tahiry momba ny varotra teny amin'ny toerana samihafa ary misy fotoana rehefa feno ny tahiry dia voatery atao amin'ny lalatsara ny antota taratasy. Ho an'ireo zaza tsy ampy taona nanandrara tetỳ amin'ny fitsarana indray dia tsy afaka nisitrika ny zony feno izy ireo. Ohatra, ho an'ireo mila taratasy hianatra ny ivelany. Misy zanany zany hianatra ny ivelany Madagasikara ka mbola tsy ampy taona ka mangataka ordonnance. Eo ihany koa reny zaza izay maty ny raina maty ny reny dia mangataka ordonnance na tutelle dia eo anivon'izany birao vaovao zany no isy an'ireo prakidrara hiasa anome fahafapo an'ireo vahoaka manandrara rehetra eo anivon'ny fitsarana maka tonga voalohany Antananarivo. Zany misy an'ireo assistance sociale zany rehefa misy zazakely rehefa misy ankety zany dia zareo zany no misahana izay fanaovana ny ankety zay. Taloha tonga dia tava be eo daholo mifangaro amin'ny section correctionnelle ny enfant dia amin'izao zany efa tena hoe tokana manokana zany afaka hidina ny trano. Anatin'ny rapport izay nataon'ny Amnesty International iny le anisan'ny zavatra izay
tsikerany atsika dia le hoe tsy fisian'ny toerana manokana natokana ho an'ny zaza tsy ampy taona dia ao anatin'io fitoerana izay nivankitsika teo io izay notokanina androany zany a dia natokana indrindrindrindra izy io zany a ho an'izay fikarakarana ny resaka zaza tsy ampy taona izay a sy ny asa sosialy satria ny amin'ny zaza tsy ampy taona manko mila assistante sociale manaraka an'izy ireny a hatramin'izay zany tsy mbola nisy mihitsy zany toerana izay manokana natokana ho azy ireo dia io zany anisan'izay zavatra a ampitombo ny fitokisan'ny olona amin'ny fitsarana ny fametrahana sy ny fanatsarana tahaka izao raha ny nambaran'ny minisitra tsy ny fotoana ihany koa no zava-dehibe fa ny zava-bita sy ny fanatsarana entina anampy ny olona bebe kokoa izy ity mba tena trano anampy ny olona tokoa na afaka amin'ny fahasairanana ary indrindrindrindra koa itoeran'ny tena fahamarinana satria izay no andrasan'ny vahoaka ary izay no andradrainy amintsika isan'andro no mafisin'ny filoha-mpanjakana ihany koa fa mampilamina ny fiainam-pirenena ny fametrahana fandaminana tahaka izao efa lesona ho antsika ihany koa ny kiana sy ny fanatsarana nambarany Amnesty International momba ny aratsin'ny foto-drafitra asa-pitsarana eto amintsika ny any nanaitra dia akoatra ny hoe azosika valiana hoe fa miezaka izay e anatin'ny mety tsy fampiny izahay fa ny finiavanay anao finiavanay teo anany tsaratsara kokoa dia efa hitanareo miandalana eny voalaza ny Andriamatoa président teo matoa reny salanisa hitsarana ny firenentsika reny mahazo toy izany dia misy ny singa afaka lazaina fa miabo eto amin'ny firenena dia hoy izy ilay iraka tonga tany amiko hoe Andriamatoa filoha na fandaminana fotsiny ary dia efa mety afaka manatsaratsara koa fitantarana an'izany dia inona ny tianao lazaina ho manana efitrano nareo izy anatin'ilay prison zay moa ny lazana azy dia mamaingavo fotsiny zahay atokany lay ankizy atokany le vehivavy atokany le voatsara sy tsy voatsara marina fa 800 tapitrisa ariary ny teti-bidin'ny trano misy rihana roa ny fitsarana ambaratonga voalohan'ny fitsarana izay ahitana ny sampandrara ho an'ny sosialin'ny zaza tsy ampy taona sy ny tahiry ho an'ny firaketana ny varotra sy ny orinasa ho ny trangam-piarahamonina araka navoaka fanambarana navoaka ny fikambanana ireo teratany indiana manana teratany frantsay na CFOIM dia nisy nakankery ny tena Ambatobe panoramika hitakariva io tokony tamin'ny 5 ora sasany ariva teo Iriazy Hasim talejendaly orinasa Makiplast atreto dia tsy mbola fantatra hoe nentin'ny mpakankery aiza ity teratany karana ity ao amin'ny vaovaony toetry ny andro kosa dia efa manomboka misintaka tsikelikely ny sistany Madagasikara ila rivodoza Alside efa ny amin'ny 700 kilometatra avaratra atsinanan'ny Vohemara no misy ny foibeny ilay rivodoza Alside androany mianatra ny heriny ary raha ny vinavinany sampana mpamantatra ny mety toetry ny andro dia ho levina tanteraka io rivodoza io amin'ny farany ity herinandro ity sy dia akasika firy ny toetrandro eto amintsika ny fisian'io rivodoza io raha ny fanazavana voaray hatrany tsy misy fiatraikany amin'ny toetrandro eto amintsika ny rivodoza Alside efa mihamana lavitra ny Madagasikara raha teo ny foibeny izany ho ny teknisiana eto anivo ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro efa navaratra atsinanan'ny Vohemara no misy ny foibeny ny marana teo ary vinavinaina hikisaka lavitra izany rahampitso gena hatrany ny heriny ao anatin'izay mihena aloha zany ny heriny hatreto mitondra rivotra mahatratra eo amin'ny 120 km isan'ora izy dia miaraka amina tafiotra 170 km isan'ora zay manodidina ny foibeny zany tsy misy filazana loza mihitsy mikasika ity rivodoza ity satria tandrivindraona kely no mety fiatraikany fivoahan'ny rivodoza ny farany herinandro avy zao beny zany dia tsisy fiatraikany amin'ny toetrandro eto Madagasikara ho an'ny rapisy ngamba zany zao ny somary misy andiandraona kely tena atao hoe kely zany zay niaraka taminy any mikasika ny morotsiraky ny Savasy Diana zany hoe tendrony avaratry ny Notsy zany dia maina avy eo mila mitandrina ihany koa anefa ny mpampiasa ny ranomasina amin'ny etapany avaratra atsinanan'ny Nosy no ny alondrano mety hiaotra ny 2.5 metatra indraindray fa isan'ireo firenena misokatra Madagasikara efatry ny alatra amin'izao i Inde
Anjatonisa taona ireo malagasy manohy fianarana any an-toerana ary amin'ity taona ity dia misokatra indray izay tolotra izay manazava misy kokoa mikasika izay mpiarojina razafindramanana sy misy razafinjatovo. Anisan'ireo mpianatra liana amin'ny fianarana ho an'ny Inde ireto ankizy ireto, samy mpianatra etsy amin'ny Université Ankatso izy ireo. Safidy an'ilay hoe Inde voalohany aloha le izy ny zareo any no miantoka ny bourse, izany hoe tsy ianao zany misupporter ny cours rehetrarehetra, dia izay zao anisan'ny anankiray safidianana an'ilay izy. Misy formation afaka mamelapelatra be kokoa ny fianarana par rapport aty amin'ny Madagasikara. Tsy ireo mpianatra irery ihany anefa no afaka manohy fianarana makany Inde, fa misy ihany koa an'ireo izay efa miasa, manome izay fahafahana izay isan-taona ny ambassadeur-ny Inde saingy voafetra ny toerana. Ny ho an'ny fiofanana zany dia eo amin'ny zato eo ny mpiasa malagasy avy amin'ny sehatra miankina amin'ny fanjakana sy tsy miankina amin'ny fanjakana izay manao fiofanana ny Inde amin'ny alalan'ny programma ITSEC ny mikasika ny fianarana kosa ho an'ireo mpianatra izay mianatra amin'ny université any Inde dia misy ny programma ICCR izay anomezan'ny gouvernement indiana vatsim-pianarana eo amin'ny 5 isan-taona eo. Ankoatran'izay dia misy koa ireo université privée izay anisany mandray anjara eto amin'ity varavarana misokatra aty moa université avy any Inde izay mandray mpianatra malagasy ihany koa manome hampahana vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra malagasy. Mbola mitotra apitso izay fampahafantarana mikasika ny fanohizana fianarana makany Inde izay ato amin'ny Kinelany no toerana anatanterahana izany. Ifarana tsy ela kosa ny tolotra manokana ho an'ny fandriana ao anatin'ny iray volany fandriana eny amin'ny botika éphémère. Miantso ireo olona mba hitsidika sy hanjifa ny fandriana ao amin'ny arak'izany ny éphémère araka ity fanadihadiana tokavaritra nataon'ny Andry Andriamasy sy Zora Andritsalamity. Herinandro sisa no ananana ny iray volan'ny fandriana eny amin'ny botika éphémère Analakely sy Ankorondrano. Mazava ho azy fa ny fandriana no anomezan'ny botika éphémère fahafampo andro mpanjifany atao anatin'ny 3 andro farany ho an'ity volana ity. Ny endrika le lia amidinay moa zany dia fabrication française daholo ny meuble rehetra ato aminay, indrindra fa ny lia misy izy miaraka amin'ny matelas ihany koa. Matelas-nay dia double face, misy ny karazany rehetrarehetra moa zany ho an'ny olona marary lamosina, misy matelas mety aminy ao dia manasantsika rehetra na hijery an'le opération literie plus an'le remise moins 10%. Toerana roa no ahitana botika éphémère eto Antananarivo, dia ny Analakely ambony Topachère sy ny eny amin'ny zone Zital Ankorondrano. Eny koa ny hijerentsika indray ny maresaka iraisam-pirenena any Californie. Mahery ny 4 hektara ny velarantany kilan'ny hafa ny avaratry Californie, tsy mbola namoaka taremarika mazava momba ireo niarambona kosa ny manam-pahefana any an-toerana. Ho toton'ny avy tanteraka ny ala amin'ny faritra avaratry Californie, isan'ireo toerana lasibatry ny setroka sy ny afo ny tanàna ny Paradise tsy lavitra ny Sacramento. Farafahakeliny 4 ny olona tsy maintsy nafindra toerana vonjy-maika. Manginy fotsiny ny amarony ny fototra afitrasa kila sy may, ila tsy soraisy ny tsony toy ny trano fonenana sy ny sekoly. Nisy tamin'ireo nanatry maso efa avitraina no nilaza fa enika afo ny tanàna nandritra ny fotoana ny tsoan'izy ireo. Miasa mafy ny mpamonjy voana aty an-toerana amin'ny famonoana ny afo izay efa tafiakatra hatrany amin'ny 770 metatra. Manomevahana ny fitaran'ny afo raha teo ny fofofon'ny rivotra nefa maina ny ankamaroan'ireo zava-maniry ka mora mirehatra. Mahery ny 4 hektara izay ny velarantany efa kila hatramin'ny atombohan'ny afo ny alakamisy teo. Hatreto tsy mbola namoaka taremarika mazava momba nisan'ireo niarambona ny manam-pahefana any an-toerana. Saingy sokajiana ho doro tanety isan'ny mahery vaika kosa ity nitranga teto avaratry Californie ity. Amin'ny 7:10 minitra alina izao dokam-barotra kely dia naraka ny tapany faharoandraitsika ireto izany. Ilaza Randria Fidimanana mpanamory amin'ny hazakaza mpiarakodia efa tompondakan'i Madagasikara no entina amintsika ao anatin'ny portrait.
fromage ampianona mozika mandritra ny fotoana hitehirizana azy kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Ary hoan'ny androany dia iompana amin'ny vondrona afrikana ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny oyanao. Rahantsika avy hatrany ary izay dokam-barotra izay amelohan'ny anarantsika ireo zanam-pandarana ireo. Metoy ny fanarantsika ny fandarana eto amin'ny Le JT ny tapany faharoa izany mpandarana maro samihafa ny mbotsika izany dia portrait. Ny tantaram-piainan'ny Lazara Ndriafidimanana izay mpanamora amin'ny hazakazam-piarakodia izay indray no entiny Pierre Razafindramanana sy misy Razafinjatovo ato anatin'ny portrait efa tompon-dakan'i Madagasikara tamin'ny taranjo moa ilaza ny taona 2024. Izy no Lazara Ndriafidimanana nafantatra amin'ny anarana hoe Laza mpanamory amin'ny hazakazam-piarakodia. Nanomboka tamin'ny 19 taona nanao rally course dia avy eo nanao foana dia zao efa 37 ans. Ny tsirin'le hevitra angamba dia matetika ohatran'ny passion rehetrarehetra ihany matetika ny fianakaviana dia ao anatin'le izy daholo dadatoanay, papanay, mamanay koa anatin'ny sport foana hatramin'izay dia io foana zany tamin'ny voalohany resaka jeux vidéo dia milalao an'le Sega Rally ho an'le tanora be amin'izao tsy mahalala an'izany intsony fa Colin McRae, V-Rally, dia avy eo Richard Burns Rally, dia avy eo hitan'ny papanay milalao an'io foana dia hoe fa elaty zany resaka jeux vidéo fotsiny no ataony lahy. Dia avy eo nanandrana automobile dia ohatrany hoe nisy résultat ilay izy dia hoy izy hoe bon andao andramana dia nety ilay izy lasa nahazo course dia izay ny fiafaran'ilay izy. Anisan'ireo efa zokiny ary nitondra avy ny voninahim-pirenena ny tenany tamin'io taranjo io. Raha iverenana mantsy ny tantara tamin'ny taona 2012 Laza no nandrobaka ny tompon-daka nasionaly ny fifaninanana hazakazam-piarakodia. Fotoana izay abandon foana mijanona foana dia farany lasa kivy mihitsy hoe efa inona mihitsy ilay izy, ilay automobile ve sa dia novaiko mihitsy ilay fomba fitondrako an'ilay préparation. Narahako akaiky mihitsy ny fanaovana automobile sy za mihitsy ao anatin'ilay izy dia avy eo nanomboka azony foana amin'izay ilay course dia vao azo ilay titre tamin'izay dia faly tamin'izay satria hoe tena mystique an'izany ilay hoe persévérance. Sarotra ry mila fitandremana ity fialamboly no safidiany Laza ity na mefy azy tamin'ny lafiny rehetra kosa ny fizany. Le izy angamba sport automobile tena risque amin'ny sport automobile akoatran'ny hoe voaka ny lalana ianao dia voapositra ao anatiny iny fa voary anao miaraka amin'ny arceau, harnais na ny andafy ary zao manisy an'le système hoe anse zay miaro ny arto koa. Fa ny tena hitako hoe grave be amin'le sport auto ny resaka araboly dia izay ny hitako hoe mampatsara azy koa nefa fa mianatra anao mitady vola hoe amin'le passion anao zany tianao atao foana dia mitady hevitra ianao hanaovana an'ilay izy. Mijanona ho tantara ary tsy azo adonoina ireo taona maro ny fantohana tamin'ny hazakazam-piarakodia hoy Laza na dia efa nitombo taona aza ny tenany dia mbola manohy izany hatrany saingy tsy eto an-toerana intsony. Nanomboka tamin'ny herintaona nandefa ny automobile tany an-dafy dia hoe hiova kely satria efa hainay daholo ilay lalana ety dia mba te hiova kely. Ny zareo rehefa manao reconnaissance ianao tonga dia mandeha ny premier passage dia vao vita ny premier passage nanao recours maraina miaraka amin'ny automobile dia miverina ianao any amin'ilay regroupement tonga dia lasa tonga dia manao course. Tamin'ny voalohany hoe izay efa te hanao azy eo dia mivery mitady lalana te ny marche arrière tsy akijanona dia fa tena henonao hoe
manova amin'ny fomba fijerin'olo izy. Efa mihamaro amin'izao fotoana ireo tanora miroboka amin'ny fifaninanana azakazam-piarakodia tahaka ny laza. Afaka atao tsara nefa ny mampifanaraka izany amin'ny asa hafa araka izao ataony izao. No io fialamboliny io izao no nahafahana nanangana orinasa. Hitanao ny rally zany a malaza be fa hoe sport na vitesse. Dia nen'olona vitesse l'automobile no tadidiny. Fa raha tena manao an'ilay sport automobile ianao dia préparation amin'ny ankapobeny izay no tena maha-rally any rally. Dia tena sarotra migérer équipe ianao ianao zany no mpitarika ny équipe io manaraka ny planning, organisation, manao reconnaissance, manafatra pièce, mametaka pièce, izany zavatra any ohatra ny efa manorina trano. Dia mitovy amin'ny asa koa amin'izao hoe manao trano dia organisation. Dia rehefa zatra manao an'io ianao dia rehefa hitanao misy zavatra tsy mety dia ohatran'ilay taloha zay ilay miabandona foana tamin'ny course dia novaina amin'izay ilay fomba fijery hoe ianao ihany no mahatonga ny zavatra iainanao. Miantso ireo mpakafy ity fialamboly ity kosa ilaza mba hitandrina hatrany eo ampanaovana izany ho fisorohana ny loza. Taoriny dia anaraka ny insolite indray isika. Savety fromage. Mankafy mazava ho azy. Eny ary mpanindrindra amin'izay fromage izay ny hafakely ho an'ny androany andrana hafakely izy io satria dia ampienoana mozika ny fromage mandritra ny fotoana hitehirizana azy. Ny tanjona anatin'izay andran'izay zany dia tiana hojerena hoe mety hisy akony amin'ny tsiron'ny fromage ve ny karazan-kira ampienoana azy. Atao jerena ny sary. Ny rindrina aza manatsofina ho ny fomba fitenintsika malagasy. Saingy ho andry zareo vahiny, ny fromage aza manatsofina. Hojerena amin'ity andrany ity noho izany raha misy akony amin'ilay fromage ny fandefasana mozika mandritra ny fotoana hitehirizana azy. Ireo bakteria no manome tsiro ny fromage mandritra ny fotoana anotrehana azy. Ankoatra ny amandona sy ny maripana nefa dia manome tsiro ny fromage koa ny feon-kira. Mifototra amin'ny fifandraisan'ny feon-kira sy ny aina andro araka izany ny andraneto. Napetraka anaty kesika azo ireo fromage 7 karazana izay samy manana sava-ivo 7 cm avy ary nampiainona mozika. Hira samihafa no ampiainona ny fromage tsirairay. Eto izao rock no alefa. Hira nafantarana ny Led Zeppelin. Nous avons tout simplement pris un morceau très connu de Led Zeppelin. Misy ihany koa ny fromage no andramana masana amin'ny mozika techno na ihany koa amin'ny mozika klasika toy ny sanganasany Mozart. Ilay andra no alalana hoe mozika ohatrany ahoana no misy fiantraikany amin'ny fahatombanan'ilay fromage. Raha mahomby ny andrana dia efa manana fromage ankafiziny manokana sahady ny tompo-kevitra. Mino aho fa tsara indrindra ny fromage hip-hop satria ahafahana mifandray amin'ireo tanora sy hisariana azy ireo. Nanomboka tamin'ny septambra teo ny tetikasa, amin'ny volana martsa kosa ny manam-pahaizana no anandrana ny fromage ka ho hita teo raha hisy akony amin'ny tsiron'ilay fromage tokoa ny mozika na tsy. Ary namaranantsika ny fiarahana anatin'ny zanam-pandarana androany teny ho ianao. Ho an'ny androany dia iompana amin'ny vondrona afrikanina ny fampaniana napetraka ato anatin'ny Oianao. Izy amin'ny reto firenena efatra ireto no tsy mpikambany vondrona afrikanina. Mongolie. Inona ny antony ilazanao an'izay? Mongolie mety tsy ao amin'ny faritra afrikanina. Tsy mpikambana anatin'ny vondrona afrikanina. Libye. Inona ny antony ilazanao an'izay? Zay fotsiny. Mpikambana vondrona afrikanina? Tsy Bolivie? Fa aiza mety misy any Bolivie? Bolivie zany ve tsy any amin'ny faritra inona rehetra? Bolivie zany tsy any amin'ny Amerika, any amin'ny Amerika atsimo.
izy amin'ireo mety hoe tsy mpikambana ny vondrona afrikana? Djibouti. Ina mety ilazanao an'izay? Tsy haiko fa ohatran'ny ataoko hohanina fotsiny. Bolivie. Satria nahoana? Satria tsy firenena afrikana. Fa aiza mety misy amin'ny Bolivie? Zay aziatika io. Vondrona afrikana tsy mpiambana. Bolivie. Satria Amerika. Djibouti. Ina mety antony itenena an'izay? Zay fotsiny zany namaleko azy tsy atohako tamin'ny fotsiny. Tena Mongolie. Ina mety antony itenena ny madama an'izay? Tena comme ça fa tsy misy ahoana. Libye satria izy moa filohan'ny Libye teo aloha iny tsy membre anao iny zareo tsy manaiky ny vondrona mihitsy izy. Zay fahafantarako anazy Libye izy moa le filohan'ny Libye teo aloha le mivonoana iny Kadhafi tsy tia vondrona iraisam-pirenena izy fa ny azy ny fireneny ihany ary nationaliste be izy. Djibouti. Ina mety antony ilazany an'izay? Tsy dia fantako. Raha mariana dia Bolivie sy Mongolie no tsy mpikambana ao anatin'ny vondrona afrikana. Ny Bolivie moa dia firenena any Amerika Atsimo ary Mongolie kosa dia firenena any Azia Atsinanana. Amin'izao fotoana dia 5 nisy firenena mpikambana amin'ny vondrona afrikana. I Libye dia nomboka tamin'ny taona 13,790 niditra ho mpikambana tao. Raha toka ny taona 7,790 kosa niditra natevin-daharan'ny vondrona i Djibouti. Tapitratra koa ny fiarantsika androany tompoko lasy tompoko vavy amentrany mandram-peona azadino amin'ny sivora sasany alina izy fandarana manokana iresana miaraka amin'ny mpampiakateny enivin'ny voameram-pirenena maleo tena amin'ny sahana fifidianana manodidina ny fifidianana sy ny fanangonam-bato amin'izao fotoana sy ny maro samihafa. Mandrafitafary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Azolia, laitibera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny tsinotsino vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Tsinotsino, fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Oay, tolaza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavakoky indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny logité. Nettoie manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte.